Izay miaro anao. Faly miarahaba antsika tsirairay avy indray tratra ity sabata maraina faha 15 ny volana febroary ity. Misaotra an'Andriamanitra isika fa nitahiany sy nitantaniny manokana nandritra an'iny henemana iny ka tratra izao andro fitsaharana izao indray. Alohan'ny hidirantsika any amin'ny mofon'aina anio dia hivavaka isika. Ry Tompo Andriamanitra ô, faly ny fonay misaotra Anao amin'izao maraina izao noho ny amin'ny fisianao eo amin'ny fiainanay, noho ny amin'ny fitiavanao ihany koa izay aposaka ao aminay, noho ny amin'ny famindram-ponao izay omenao anay anio, ary ihany koa noho ny amin'ny fanamboaranao anay hatrany. Mangataka aminao izahay mba hitohizana izany amin'ny fiainanay, ary aoka anie mba hahazo ny hery rehetra avy aminao izahay, dia ny herin'ny Fanahinao Masina mba hitari-dalana anay hatrany. Amin'ny anaran'i Jesosy, amena. Lohateny mofonainantsika androany dia manao hoe mankatoa am-pitiavana, fifaliana. Ilaina amin'ny Ezekiela toko faha-28 andininy faha-15 sy ny faha-16 manao hoe Tsy nanan-tsiny ianao tamin'ny nalehanao hatramin'ny andro namoronana anao ka mandra-pahita heloka tao aminao. Noho ny habetsahan'ny varotra nataonao dia nofenoina loza tao aminao ka nanota ianao ary dia nolotoiko ka nariako niala tamin'ny tendrombohitr'Andriamanitra ianao. Ary nosimbako ianao, ry kerobima manaloka, hiala tao amin'ny vato mirehitra. Amena. Tonga lafatra ny fiadanana raha mbola nanjaka tao amin'izay rehetra noharian'Andriamanitra izany fankatoavana am-pitiavana izany. Ny fahafinaretan'ny vahoaky ny lanitra dia ny miara-miasa amin'ilay Mpamorona azy hanatanteraka ny fikasany sy hampamirapiratra ny voninahiny ary hihira ny fiderany. Ambony indrindra taminy ny fitiavana an'Andriamanitra, ary ny fifankatiavan'izy samy izy dia feno fahadiovana sy fahafoizan-tena. Tsy nisy n'inon'inona nanimba an'izany firindrana mahafinaritra tany an-danitra izany. Niova anefa io toe-javatra mahasambatra io, fa nisy anankiray nanimba ny fahafahana nomen'Andriamanitra ny zavaboariny. Teraka tao am-pon'ilay anjely anankiray izay nomen'Andriamanitra haja sy voninahitra lehibe indrindra manarakaraka an'i Jesosy Kristy ny ota. Losifera, ilay zanaky ny maraina, masina, tsy nanan-tsiny, nanompo ny vatana ny Mpamorona tamin'ny voalohany dia feno famirapiratan'ny voninahitr'Andriamanitra satria anankiray tamin'ireo kerobima izay manaloka, norotsirotsian'ny hevitra feno hambom-po tsikelikely teny anefa Losifera. Nihevitra ireo io anjely mahery io fa ny voninahitra lehibe natolotr'Andriamanitra an'azy dia efa azy rahateo. Tsy afa-po tamin'ny toerana maha filohan'ny anjely azy izy fa sahy nitsiriritra ihany koa na dia ny haja amam-boninahitra izay mendrika atolotra amin'ny Mpamorona samirery aza. Tsy mba nampirisika ny vahoaky ny lanitra hanao an'Andriamanitra ho hany tokana mendrika ivavahana sy mendrika ankatoavana izy fa nataony kosa izay itiavan'izy ireo azy ary ihany koa mba hanompoany azy amin'ny toetra mahatoky ary na dia ny voninahitra nomen'ilay tsy manam-petra ho an'ny zanany ho tombontsoany ny izy io manokana aza dia sahany notsiriritina ihany koa. Lalàna marina, lalàm-pitiavana, lalàna ambony sy masina, antoky ny fahasambaran'ireo mpanompony izay manompo Azy amim-pifaliana no fototra iorenan'ny fanjakany. Tsy fankatoavana an-jamba fa entanim-pitiavana sady feno fahatokiana sy feno fiderana no irin'Andriamanitra ananan'ny olony. Tsy azony ekena ny fankatoavana ao anatin'ny teritery ka izany no nanomezana azy safidy malalaka izay fepetra tena ilaina indrindra eo amin'ny fanompoana an-tsitrapo. Tahaka izany ihany koa isika olombelona, tsy nisy ny ankaterena fa nomena safidy malalaka mba hahafahantsika miandany amin'ny zotom-pontsika na dia mbeo mandrakariva aza ny fitiavan'Andriamanitra. Irina anie re ny ny tantara indrindra ny fahadisoana ataon'i Losifera hisintonantsika lesona, indrindra indrindra ny amin'ny tsy mety nataony, ny amin'ny hambom-po izay diso fitoerana ary ihany koa ny hahafantarantsika mandrakariva fa mitoetra mandrakariva ny lalàn'Andriamanitra. Amen. Andriamanitra tianay tsara indrindra ô, misaotra Anao izahay ny amin'izany teninao izany. Ampianaro izahay hatoky Anao hatrany amin'ny fahamarinana, amin'ny fahafenoany ihany koa. Fa fantatray fa Andriamanitra omem-boninahitra tokoa Ianao ary tsy nisy izahay raha tsy noho Ianao. Ka aoka anie hahatsapa ny fahakelezanay sy ny fahalehibiazanao izahay ary hametraka Anao ho lohalaharana, hametraka Anao ambony mihoatra an'izay mety ho eritreritray. Amin'ny anaran'i Jesosy, amena. Miaro.